Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza malefaka nandrafitra ny toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso fa hihamatanjaka miandalana izay manomboka amin'ny zoma mankany amin'ny faran'ny herinandro. Vokatr'izay indrindra dia saika ho hita taratra eny foana ny orana malefaka somary miatoato any amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia andrahona na anjombona mety arahana hierikerika manify indraindray. Raha mahakasika ny maripana indray dia somary hisy fidinany tsikelikely ny maripana ho an'ny afovoantany sy any amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny manomboka amin'ny zoma ho avy izao. Saika hahazo vahana izany ny volon'andro ririnina. Araka izany dia entanina sahady ny tsirairay mba hiomana amin'ny akanjo mafana. Avela ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hanorana malefaka somary miatoato ny any amin'ny manodidina ny Antalaha, morontsiraka Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahona mitsitokotoko kosa ny any amin'ny faritr'i Sava, ny ilany atsinanan'i Sofia, atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary atsimo atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha mahakasika ny vinantoetry ny andro ny tolakandro kosa indray ary dia hahazo orana malefaka somary miatoato hatrany ny any amin'ny manodidina ny Antalaha, morontsiraka Ambatosoa sy Analanjirofo, miitatra hatrany Toamasina. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izay orana izay any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany, mihazo an'Alaotra Mangoro sy ny faritra Atsinanana ary ny ilany atsinanan'i Sofia sy Sava ary Diana moa dia andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro na hibaliaka be mihitsy inga be masoandro indrindra ny amin'iny faritra avaratra andrefana sy ny ilany andrefana ary any atsimo andrefan'i Madagasikara any. Ny vinan'ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 3 degre izao ny maripana ambany indrindra ny Vakinankaratra. Mety hananika eo amin'ny 21 na 22 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana, eo anelanelan'ny 16 hatramin'ny 29 degre ny maripana ary manodidina eo amin'ny 14 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Hananika 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary Melaky. Ny vinantoetry ny andro amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena kosa indray ary, araka ny efa natsidika teny am-piandohana, dia hahazo vahana ny varatraza. Vokatr'izay indrindra, hahazo orana malefaka somary miatoato ny any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsinanan'i Madagasikara iny, miainga avy any amin'ny morontsiraka Antalaha hatrany atsimo atsinanana. Andrahona na andraona mitsitokotoko mety arahana hierikerika manify indraindray. Indrindra indrindra amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina, any amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazo ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia ary Sava. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary mety mbola hiseho ihany ny zavona amin'ny maraina, indrindra indrindra any amin'ny afovoan-tany sy ny ilany andrefan'i Madagasikara. Ny vinan'ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 5 hatramin'ny 22 degre izao ho an'ny faritra anatiny. 17 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary 14 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 34 na 35 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Melaky, Betsiboka ary Sofia. Mivelan-tetry ny andro ny sabotsy ary namaranantsika sahady. Raha ny tombana aloha dia ny varatra aza matanjaka no handrafitra ny toetry ny androntsika. Vokatr'izay indrindra, azo orana foana ny any amin'ny morontsiraky ny Antalaha hatrany atsimo atsinanana. Andrahona mety arahana hierikerika manify na orana malefaka indraindray ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia sy ny faritr'i Sava. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 4 hatramin'ny 19 degre izao ho an'ny afovoan-tany. Araka izany dia hangatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny ary hahazo vahana tanteraka ny volon'andro ririnina. Amorontsiraka atsinanana kosa eo anelanelan'ny 16 hatramin'ny 28 degre ary 15 hatramin'ny 32 degre any amin'ny ilany andrefana. 34 na 35 degre eo ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Melaky. Dia izay indray raha ny vinantetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izay avy aty amin'ny eto Madagasikara dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Veloma tompoko.